Mbola faly miarabantsika rehetra mpanaraka fandarina Sasodi bien dit ato amin'ny groupiny vaovao na ny magnaraka amin'ny alalan'ny page Sasodi bien dit. Araka ny efa nilazaina moa dia i Mahazaka no vaintsika androany. Miarabanao Mahazaka ary misaotranao nahita ny vainy fandarana. Miaraba ny pilote miaraba ny mpanaraka atsika eto amin'ny Facebook. Misaotra tamin'ny fanasana. I Mahazaka moa dia politologue sy mpanaraka ny zavamisy eran-tany sy eto Madagasikara. Ka nifantoka indrindra amin'ny resaka politika sy ny fitantanana eto Madagasikara ary hiditra kely amin'ny raharaha iraisam-pirenena zany itsika aveo. Fanontaniana voalohany Mahazaka, raha oviana anao tapa-kevitra hilatsika filoham-pirenena, inona ny hitanao tsy mety amin'ny fitondrana amin'izao fotoana zao? Tena sarotra valina tokoa le fanontaniana satria raha ohatrana manokana zao zay no ohatrany hoe tsy dia afaharan'le olona manavaka an'le atao hoe politicien sy le politologue satria samy hafa reo. Za aloha hatreto tsy mbola politicien fa politologue, zany hoe nanao an'le fianarana mikasika ny politologie. Eny e, fa zany hoe io zany tsy mahasakana ny hoe olona politologue lasa politicien misy zany. Ary ny olona ohatran'izay ary ny tena antsoina hoe méritocrate na hoe méritocratie. Hoe le olona mihitsy zany miendrika eo amin'le toerana amin'le satria mitantana firenena zany mantsy politika ny mitantana firenena. Dia efa nisy ohatra io satria tany États-Unis zao tany amin'ny ohatsika hoe tany amin'ny les années 20 tany Woodrow Wilson tena hoe izy tena méritocrate satria prof de politologie mihitsy izy tany amin'ny atao hoe université de Princeton tany États-Unis. Izy moa filoham-pirenena tamin'ny 1913 ka hatramin'ny 1921 firenena amérikana. Sady politologue izy le politicien zany tamin'io ary anisany hoe izy rery no filoham-pirenena amérikana aloha hatramin'izao nanoratra boky kasika amin'ny politika. Nanoratra izy le atao hoe gouvernement du congrès na hoe congressionel gouvernement. Fa za zany mpanohatra amin'izay za tsy mieritreritra ny latraky zany fa politologue tsy ary ny hoe inona ny hitanao tsy mety amin'ny fitondrana zao amin'ny maha politologue ana? Eny misy fotoana zany ny endrikely nge rehefa mitantana firenena, tsisy hoe firenena tonga dia hoe tonga lafatra zany na iza na iza. Fa ny zavatra hoe lesika hitako eto Madagasikara aloha zany le fomba le fifandraisan'le mpitondra sy ny vahoaka hoentina mihitsy. Satria ohatranazy eo ny fahitako anazy hatramin'izay lasa resaka émotion le hitondrana an'le vahoaka, indrindra ny fandraisan'le politicien an'le vahoaka zany ohatran'ny zaza tambatambazana ohatra hoe tambazana vary zany mantsy resaka émotion dia mantsy ny resahako amin'ny olona foana matetika. Anisan'le firenena tsy manana an'le atao hoe professionnalisme politique. Décision politique avoakanao tsy hoe zavatra ataotao fahantany fa jerenao zany miporte an'ireny hoe mipakatra izy ty fanapahan-kevitra politika alefatsika aty dia ahoana ny andraisan'le vahoaka azy. Ohatran'izay ny zava-misy eto satria ianao zany tokony heno ny opinion publique aloha voalohany indrindra. Satria ohatran'izao zao hoe resaka fitantanana amin'ny ankapobeny tsy misy fa ohatran'ny hoe fanomezatoky an'le vahoaka. Dia ny tena izay mihitsy ny amaliko azy tena hoe problème efa Madagasikara amin'izao dia resaka démocratie. Satria le zavatra resaresa nampanantenana zany tsisy tanteraka dia le olona tsy maintsy mampiseho heviny izy satria izay koa ny ahitana karatra fa hoe vahoaka tsy tena voajetra anatin'le firenena manome hevitra izy. Dia tena patologie tena aretina mihitsy zany aretin'ny ratsy mihitsy ny kombakambava amin'ny politika. Dia io nefa ny tena hoe mibahan-toerana be eto Madagasikara. Tsy hoe zany hoe mahatsapa an'izay za rery fa ny rehetrarehetra ny mahatsapa an'izay. Fanontaniana manaraka, ahoana ny hevitao momba ny politika ny SADC eto Madagasikara?
titeny zany izy resaka fitsabahany sadeky na azotsika ampiarana amizay koa honany hevitrao amin'ny fitsabahany communauté internationale amin'ny resaka fifidianana na amin'ny resaka fitantanana eto Madagasikara. Ino moa zany io zany misy foana na tsy teo ara zany ny sadek misy foana iny tsy Madagasikara rery zany nyvoan'iny fa i Afrika Ray Manontolo hoe resaka fitsabahana satria tsika zany nandova an'le colonisation fantatritsika tsy atoritsony hoe iza nanjanaka ny Madagasikara zay aloha zay de paray de reny zany mbola mitazona foana ny hoe influence aty Afrika sy am'le tany le fanjanahany zany satria Afrika tsy France rery ny nanjanaka azy maro ny firenena européenne nanjanaka ny Afrika ny firenena taty Afrika zany de ny tiako tenenina zany tsy voazao io fa rehefa mipotra am'izay zany ren'le hoe organisation régionale ohatra hoe SADC reny resaka momba an'le 2009 reny tany Maputo koa zany izy ny tena hitatsika reny amin'ny lafiny indray nefany rehefa tsy voava zany ny crise politique ohatra an'ireny de organisation hoe akaiky mahatazona an'le tokony andaminana ny firenena de mahazo alalana amin'ny ONU de reny zany ny afaka hoe mamana an'le olana sy ny olana politique ao anatin'le firenena. Ny problème tamin'iny zany tsy de hoe fidiran'ny SADC loatra fa ny hoe tsika mihitsy zany tsy nanana an'le hoe inona ny tena zavatra atolotsika ny SADC ampandehanana amahana an'le olana fa lasa hoe tsika ny andran'ny SADC amahan'le olana politique eto Madagasikara zay koa lafiny ray satria ohatrany zay nge miteneniko anao hoe Madagasikara ao anatin'le firenena tsy manana professionnalisme politique satria tamin'iny hoe accord de Maputo iny zao tamin'ireny zany tena tsy hitanao mihitsy hoe misy malagasy tena hoe nanolotra zavatra tsara hitan'ny communauté internationale hoe tena ohatsy ty nitondrana ny firenena amana an'ity crise ty tsy misy zay tsisy olona vavolombelona samijorona gasy anankiray nandena tany Maputo azy hoe sika malagasy de nandray anjara tamin'iny accord de Maputo iny hoe ity ny proposition avy amin'ny malagasy satria ny zavatra ohatra an'ireny nge politique fa tsy resaka juridique donc zany ianao zany mila hoe manana olona politologue zay teneniko hoe ny vazaha le tsy adaly vazaha reo zany ny vahiny mantsy vahiny zany tsy adala mihitsy ny mila hoe ny vahiny ny firenena matanjaka reo hoe misy olona mahay eo amin'le firenena totsika ohatra hoe politologue reo zany tsy manilikelika anao zany tsy manavakavaka anao zany fa nohon'le hoe tsy fisen'izay de tsy maintsy manaraka ambokony ianao de nadikan'zareo satria en anglais tsy inona le texte original amin'ny accord de Maputo en anglais de le malagasy zany efa azo tenenina tamiko fantatro information io fa efa ela zany le accord iny aty amin'ny ray maraina zany le gasy le nandeha tany le malagasy le solitenana ny France mbola miandry an'le dikaten'le izy amin'ny teny frantsay tonga tefa Madagasikara am'izay zareo samy manana ny interprétation de ny teneniko hoe Madagasikara tsy manana mihitsy resaka professionnalisme politique Madagasikara de ao anatin'le firenena mahantra ara-politique fa tsy hoe mahantra ara-toekarena ihany resaka tsy fananana asa tsy fananany tanora asa eto Madagasikara misy miteny ato hoe mety hisy vokatra tsara ve raha misy mety hisy vokatra tsara eo amin'ny fitadiavana asa ve raha ahena 55 ans ny taonany mpiasa dia mandeha misotro ronono de iny zany amiko raha hoe ahena indray izy loha tsy mety fa ny hevitro manokana tsy mety satria efa lany manapetaka zany zay fa hitanao hoe efa principe mihitsy zany zay maneran-tany de ny akamaroan'le eran-tany zany mampiasa an'izay de amin'ny resaka hoe service public moa sy ny karazany efa zay le lamina napetraka tany am-boalohany hatreo amin'ny 60 ans ihany zany ny olona no afaka hoe miasa fa tsy azonao ahena iny teo arany eny isy iny ty proposition de loi
hoe ampiakarana an'iny azy fa le izy moa tsy lany le izy tamin'iny tsy tanteraka zany zavatra iny zay ny azoko amalina azy aloha fa na izany ara sarotra ihany de tena hoe amoakan'le hevitra hoe nahoana mampikaikainy maro koa ty resaka délestage fatapanjiro momban'ny teny mahazatra de inona zany tena hitanao mahatonga azy io resaka orinasa jirama mihitsy ve sa fitantanan'ny fifandraisan'ny fanjakana amin'le orinasa no mampisy olana de inona no mety ho vahaolana am'izay zavatra anjeriverina heliko aloha hoe lany vola zany ny jirama andoavana ividianana carburant satria mbola resaka termika zany le tena mampiodina ny ataontsika hoe hatrany amin'ny 80% ny angovo ampiasain'ny jirama kanefa Madagasikara le carburant amin'ny ankapobeny problème le satria io zany tena sady hitanao hoe lafo eto Madagasikara ary tsy ampy satria zany zay no mampimenimena hoe no jirama hoe sady tsy ampy no tsy mahatakatra de za zany manatsidiky efa nisy fotoana ny resahako an'io mitondra fanjakana sy ny olona rehetra efa Madagasikara mahita n'ity interview hoe raha resaka zany problème i Russie anisan'ny mora carburant rehetra maneran-tany Russie dia Arabie Saoudite sy reo roa reo ihany manana hoe vidina carburant hoe ambany de raha hoe resaka ohatran'izay ny problème afaka ianao ke afaka hoe mitaly zany koa nge tsy hoe forcena ny manao an'izany alainao fotsiny mampitahy anao manao ohatrany hoe karazana comparaison fotsiny ianao hoe aiza tokoa moa hoe misy hoe mpamokatra carburant mpamokatra pétrole ohatran'izany hoe prix ny pétrole aloha cours pétrole aloha zany raha tany iny no mitovy fa le izy le production anatiny iny zany samy hafa hoe ohatrinona ny vidianany compagnie azy sy ny karazany de reny zany no voatsidika hoe afaka aritaly ianao any Russie hoe misy compagnie mbola voavana no ireny Total reny zany Total Shell sy ny karazany mbola voavana no ireny zany ihany misy any hoe Gazprom Neft de misy koa compagnie atao hoe Rosneft reo zany compagnie goavana daholo maro izy Lukoil sy ny karazany reny mbola compagnie mitandrakany daholo ny problème koa am'le resaka ohatran'izay nisy fotoana zany ny cours pétrole nidina be nidina ataontsika hoe hatrany $90 mihitsy ary izy misy fotoana izy nidina ambany be mihitsy ary anatina volana maro izy nidina io fa ny teto Madagasikara tsy nihetsika sady tsy nidina fa vo maika ara niakatra resaka fitsaram-bahoaka mazovana be eto Madagasikara am'izao araka ny hevitao inona ny tena mahatonga io fitsaram-bahoaka io de inona ny vahaolana amin'io eny ny resaka fitsaram-bahoaka indray zany raha hoe amin'ny hevitro manokana sy ny fahafantarako azy io zany resaka momban'le hoe fahatokisan'ny vahoaka n'le fanjakana mihitsy fa tsy hoe fitsarana fotsiny na mpitandro filaminana satria zany zay mihitsy nge ny tena hoe andraikitry ny fitondram-panjakana miaro amin'le vahoaka mihitsy zany amin'ny resaka sécurité de io zany ohatrany hoe resaka ohatran'ireny hita zany le zavatra ataon'ny mpitandro filaminana sy ny zavatra ataony mpitsarana de akoatran'izay zany hitan'le olona ihany koa zany hoe rehefa le any amin'ny fitsarana rehefa le mpitondram-panjakana ohatra vo totohany na hoe misy zavatra hoe mifanohatra amin'ny eritseritsy mitondra fanjakana amin'ny ataon'le vahoaka na mpitarika politika na ohatran'izany de reny zany tonga de hoe voasambotra ohatran'izany tonga de migatra ohatran'izany moramora zany le anaovana n'le resaka fitsarana ho an'le olona sy ny fisamborana fa nen'le olona ihany koa zany misy ka zany indraindray hitan'ny olona mifanohatra hoe misy olona tratra de hitanao indray nefa n'le olona hoe iny fa mivoaka nefa ny tena hoe olona nanao
fahadisoana be zany izy teo amin'ny fiarahamonina ohatra dia hitanao zany le hoe mivoaka le olona na tsy vitany hoe mivoaka fotsiny fa mbola nisy zavatra nataony indray dia ohatran'izay zany io zany tamberina any amin'ny sain'ny olona io dia fahita io koa zany rehefa misy anankiray mitarika zay le resaka médiaty rehefa misy zavatra anankiray mipoitra eto Madagasikara médiatisé hoe tarianana hono nanao an'izao tarianana hono nanao an'izao manaraka an'iny daholo ny zavatra rehetra ty ariana satria ny olona zany manao référence hoe nisy ka ohatran'izao tarianana dia ohatran'izao no nataony olona nisy mpangalatra anankiray tsatra tariana dahalo dia noho ny olona fa tsy mety nanakany gendarme na ohatran'izany dia mahita an'iny koa ny olona satria efa manjaka loatra zany le resaka insécurité ka io zany io dia misy vahaolana amin'ny maha politologue anahy misy vahaolana io resaka hoe ny tena izy zany eto Madagasikara ny problème amintsika miteny zao dia resaka insécurité aloha voaloha dia ny faharoa resaka hoe fitantanana ny resaka cataclysme naturel satria tsy maintsy mahavoa Madagasikara foana isan-taona ary misy victime foana isan-taona dia reny zany zavatra ohatran'ireny tokony hoe ataonao karazana ohatran'ny hoe institution manokana satria ohatran'ny resaka insécurité ny zao azon'ny fanjakana atao mihitsy zany manangana an'le hoe conseil de sécurité nationale satria amin'ny politika zany misy an'le atao hoe sujet de sécurité dia io sujet de sécurité io voalohany indrindra amin'io dia ny filoham-pirenena dia faharoa premier ministre dia fahatelo reto le filohan'ny parlement filohan'ny Sénat dia filohan'ny assemblée nationale efatra ireo no sujet de sécurité en politique io teneniko dia amin'ireny zany ianao amin'izay zany tena hoe mobiliser daholo na hoe afaka mihetsika daholo manetsika an'le hoe fitandronan'ny fandriam-pahalemana ireo olona anakefatra reo dia ireo zany tena hoe institution manokana mihitsy fa ny problème eto amintsika mantsy ny karazana ohatran'ny karazana organe rattaché foana ny zavatra bavana ohatran'le resaka sécurité dia resaka ohatran'ny hoe tantanana inity resaka loza voajanahary resaka kavolona sy ny karazana fa ny olona reny zany efa tena hoe any amin'ny présidence satria filoham-pirenena mihitsy ny voalohany amin'io satria izay ny tena hoe andraikitra filoham-pirenena filoham-pirenena tsinona izy zany tsy manana an'le hoe responsabilité politique fa ny responsabilité ananany zany hoe responsabilité devant le peuple zay ny filoham-pirenena tondra fanjakana rehetra mihitsy zany dia resaka sécurité ohatran'ireny ananany andraikitra mihitsy manoloana an'le vahoaka hoe inona ary ny anjara dika rehetra dia tokony manangana an'io izy io zany za zany anisan'ny hoe teny voalohany resaka hoe vahoakana ohatran'izao hoe atsanganiny resaka conseil de sécurité nationale fa aza atao an'le hoe OMC fotsiny OMC mantsy n'le hoe organe mixte inity de conception zay izy io dia reny nefa ny miaramila sy ny ao amin'ny primature no manao an'ireny satria izy mihitsy zany ohatran'ny hoe lebiana administration tsinona ny premier ministre amin'ny système misetsika amin'le resaka régime sy ny présidentiel reny zany vaolana hoe takaoa ka rezay ny hoe revany maro mantsy no mihetsika dia ahitam-bokany fa rehefa hoe karazana olon-bitsy fotsiny mihetsika sy ny hoe manome hevitra dia tsy hitanao zay zavatra hoe vokatra aterak'izay zay le hoe mihevitra maro mahatakadavitra isan'ny vaovao tena nisongadina koa ty tamin'ny taona lasa resaka communication code de communication hoe inona ny antony tsy anoezan'ny fanjakana couverture nationale ho an'ny télé sy radio privé ny hoe ino ndraiky olo resaka hoe momba ny resaka politika mihitsy koa hoe satria le atsika zao hoe zay mihitsy ny amin'ny état unitaire mantsiny dia amin'ny fanjakana privé tsy maintsy misongadina
hoe ny inona ty izy teo ohatran'izany mantsy ny amin'ny resaka hoe atao hoe pas unitaire zany le ny pouvoir central zany matanjaka kokoa ary tsisy akoatran'io tsisy akoatran'ny hoe pouvoir central zany zany le hevitra hitondrana an'le izy ny citoyenneté unique canal de position unique zay zany amin'ny de resaka mass media ohatran'ireny a manana mihitsy ny fanjakana de fa ny tena izy zany a loha tsy mety zay tsy de mety loatra zay raha hoe fijeriko zany tsy de mety le anina satria mila io nge zay le hoe amin'ny resaka journalisme anie io dradradradrain'ny inona ty izy teo mpanao gazety foana ny resaka hoe déontologie resaka éthique sy morale zany io hitondranan'le asa zay déontologie azy de reny zany mbola mila hoe mbola zavatra benta be mbola mila amboarina ny Madagasikara na amin'ny resaka hoe filazam-baovao sy ny karazany za tsy hoe sanatria hoe mikritika ny mpanao gazety fa na hoe manome sanatria manome lesona na ohatran'izany fa araka ny fahitako azy aloha dia ohatran'izay sy ny fahalalako azy satria fahalalana anie le izy toantony hoe politologie toy ny resaka fahalalana ny toy siansa mihitsy dia ohatran'izay zavatra hoe azoko ambara mikasika resaka pacte de responsabilité zay navoaka ny ACC tamin'ny resaka déchéance ino ve tena ndraikitry ny ACC ny mamoaka zany pacte de responsabilité reny zany le mpanena tsidikiteny am-boalohany hoe Madagasikara hoa tsy manana professionnalisme politique satria zany io zavatra ohatran'ireny zany ny tsy misy aloha zany terme hoe pacte de responsabilité zany amin'ny resaka hoe inona ty organe de pouvoir tsy misy zany ny responsabilité ge an'ireo le organe anankitelo hoe efa voasoratra avy ao anatin'ny constitution hoe inona ny responsabilité ny any amin'ny exécutif de inona ny responsabilité an'ny parlement de inona ny responsabilité amin'ny resaka fitsarana zany zava-misy daholo ka tamin'ity zany organe anankiroa zany misy olana crise institutionnelle zany filazan'izay de reny zany tena hoe zavatra tena tsy mety reny amin'ny politique za mantsy te anontany satria ataontsika eto interview za ihany hoe manontany anao dia mamaly dia anontany olona mihitsy hoe politika ve no hitondrantsika amin'ny firenena resaka politika ve no hitondrana firenena sa dia za ihany afaka za ihany mamaly hoe politika tokoa ny hitondrana ny firenena satria ny olona mantsy no ohatrany hoe mamoromorona voambolana fahatany zany le olona dia ohatrany hoe mamoromorona analàna fahatany ny amin'ny politika zany anankiroa ihany ny structure de pouvoir dia misy ny antsoina hoe structure horizontale izy na za mandika anazy miezaka koa mantsy indraindray mandika ny teny gasy hoe rafitra marindrano zany reny zany le rafitra marindrano reny zany no iny zany no ao anatin'iny ny pouvoir exécutif pouvoir législatif dia ny pouvoir judiciaire reo telo reo ma-pouvoir horizontal azy mantsy ny tsisy mifampibaiko satria ny atao hoe horizontal tsisy hiérarchie efa mitovy tantana ny dikan'iny reny efa voasoratra ao anaty constitution ny andraikitra reo dia ny pouvoir anankiray resahako akoatran'iny pouvoir vertical na le hoe inona ty izy teo le structure verticale na le hoe rafitra mijidina rafitra mijidina io zany iny le misy an'le hiérarchie hoe ary ambony zao ary ambony zao any ambony misy ny province ty ambany misy ny région misy ny commune reny zany taloha hoe mirafitra tsara reny misy hiérarchie misy mifampibaiko ny tompona andraikitra am'ireny ry manao an'izao misy hoe andraikitra ny olona ambony andraikitra ny olona ty antenakely sy ny aty ambany manatanteraka baiko
dia eo amin'le hoe io le pacte de responsabilité hoe tsy haiko hoe responsabilité amin'iny fa nga tsisy napatatra ny responsabilité an'izany le tao amin'ny parlement sa le hoe le filoham-pirenena dia sanatria tsy napatatra an'le andraika zay ma semi présidentiel ny atao hoe régime présidentiel semi présidentiel io zany efa tsisy tsony mantsy eo amin'izao satria efa ino koa zany ny haute cour constitutionnelle ny cautionné an'le hoe mety le nataon'le filoham-pirenena manendry an'le premier ministre tsy avary amin'le maro misy ao amin'ny parlement iny mantsy mbola afaka nisahasika ato anatin'ny fampianina misy aeny afaka tonga dia atsiditritsika dia n'izao hoe dia iny zany resaka hoe acte de responsabilité eo zavatra tsy misy eo satria le ny fahitatsika reny daholo ny andraikitra tsisy hoe mitsabaka andraikitra fa nisy ara nandika an'le principe semi présidentiel mantsy ohatran'ny France zao tsy antsika dia soratra mazava hoe tena votoatiny zany votoatiny lazaiko hoe ny fananganana ny pouvoir exécutif dia hitambaran'ny filoham-pirenena sy ny parlement hoe hifampizarana zany le pouvoir dia ny parlement afaka hoe manala ny filoham-pirenena amin'ny asany manao empêchement zany io hoe misy ny fanotorinana an'le lalàna voalaza ao anatin'ny constitution hoe nidikain'ny filoham-pirenena ny filoham-pirenena koa nefa ny afaka mandrava amin'ny parlement izy mandrava amin'ny parlement ndray tsy hoe mandravarava fahatany fa miera misy accord zany atao amin'ny premier ministre zany dia gouvernement misy koa zany atao amin'ny lohan'ny parlement ireo roa reo zany zay mahatonga an'le hoe le pouvoir zany le pouvoir io semi présidentiel satria zay zany ny fampizarana foana zany le izy ifanarahana le fahefana fanatanterahana fahefana dia ohatran'izay zany le zava-misy dia rehefa nanao an'le karazana procédure zany ny parlement am'le hoe anaovana déchéance an'le filoham-pirenena dia namoaka ny constitutionnel hoe alao arany fa ajantsika iny fa ity no atao pacte de responsabilité tsisy zany amin'ny politika ny mahapolitologue zay zavatra misy efa natsitika anao teo ihany moa le article 54 ny constitution hoe raha fahitanao azy zany tsy mety zany nanaovan'ny filoham-pirenena fanendrena ny premier ministre hatramin'izay